bijouterie, vite vous la mail. Tout gava malaga on galère ici. Tsaralalan, à mon premier étage, box 0. Manoul Tchawanao, le JT. Le centre de formation professionnelle Imedia vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Imedia Manoul Tchawanao. Tendance meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance meuble, la qualité à petit prix. Faler Yvon Bandi, Villa Prado Antanmen. Flair, stylo pour tous. Manoul Tchatsar, Nera Kamni stylo Flair. Le JT. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manoul Tchawanao. La camisi fa valombro poliny volana septambra taona fitambo folo sororivo topo klasy topoko vavy fa nalaiza miarabanao sy miaraka aminao atao anatin'ny legité ireto lotem-baovaontsika hoany androany fa nitrangana korotana teny amin'ny tribolasiny anosy maraina io entina amintsika ao anatin'ny laona ny andindiny mahakasika izay ho voavatsy ho elany olana mampifandringotra ny sindikany mpitsara sy ny mpirakitra raha araka ny fanazavany minisitry ny fitsarana tamin'ny ity androany ity azo lazaina ho efa voafehy ny valanaretina peste raha ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana na izany aza entanina hatrany rehetra ho mailo hoy ny avy eo anivany ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hatrany ho voatily ara-potoana ary maimaim-poana manomboka izao ireo vehivavy malagasy marary ny homamiadan'ny vozony tranonjaza any ivelany kosa dia miandry ny fanampiana avy amin'ny états-unis i porto rico izay isan'ny nosy kely any amerika ravan'ny rivodoza maria faranto santionany ireo tompo klasy tompoko vafianasana anaondray anaraka hatramin'ny farany logité atombontsika avy hatrany ny vaovao nahoraka ho any androana teo ny fitokonany syndikam-pitsara eto madagasikara sy ny syndikany mpirakitra raha eto madagasikara fifanolanany samy mpahay lalàna nitrangana korotana ny teny amin'ny tribonala nosy io maraina io nanembatsembana ny ahafahan'ny hafa ihany koa ny fanazavan'ireo filosy toy ny mpampanolanana atao amin'ny tribonala nosy ka nakanny fepetra manokana mitatitra ny vaovao mahakasika izay jery edoara sy stefan rakotomalala vao maraimbe no efa nihidy ny vavady ny fitsarana anosy nanamarika ny fitokonan'ny sindikan'ny mpitsara sy ireo mpirakidra raha naraididy nitariky famahana izany vavady zany anefa ny vatany ka nanatanteraka ny asany rehefa nasaina ny verina naka ny izany taratasy izany aizany taratasinao aizany taratasy ny fandimy ny voambolan'ny sampay lalàna nampiseho ny fandraisan'ny fihetsika rehetra hany ka adiny teo ny zava-dehibe dia ilay fahafahan'ny hafa izay voasembatsembany sindikalista tamin'ny fanodinany vavahady amafisin'ny lalam-panorenana ao amin'ny andinin'ny fahatelo amin'ny telopolo ny fahafahan'ny tsiraray mitokony izay tsy atao hanontohina ny fampandehanana raharaham-bahoaka sy ireo filana fototra ara-pilaminana takiny ny firenena izany natao a dia mba hahafahany lompelona rehetra vezivezy malalaka atin'ny lapan'ny fitsarana i raha ntsika malala fa misy lavitra tokoa lompelona tokoto amin'ny lapan'ny fitsarana reo a fa amin'ny masiby subita azy a dia tsy maintsy nandraisina fepetra malalaka fidirana amin'izany bompanjakano zany na ho an'ny mpiasa na ho an'ny mpanjifa ny mpandraraha zay jery ny rarany amin'ny fitsakana ka tsy izany zavatra zany a dia tsy azo ekely mihitsy araka efa lazaiko teo hoe zoanareo ny manaovirevy a nefa zoany te asa koa ny asa tsy aivina fa efa nanomboka ny alarbiteu ny fitokonan'ny sindikan'ny mpitsara sy ireo mpirakitra raha tsikaritra fa nisy ihany ny raharaham-pitsarana izay nandeha efa sikafana ny vavady a ary dia afaka miasa miasa io mpiasa miasa koa mba tokony
Wekena kosa tia, misy tokoa ny piasa miasa na io mpitsara, na io traktara, na io no ny sekretera. Afaka miasa mihitsy izy rehefa te hiasa. Mizara ny hevitra eo anivon'ny sindika. Andrasana ny fahitan'ny roa tonta maromaritra iraisana, amahana ny olana. Faraky ndrantsika eto dia namaly ny makasika izay fitakiana sy fitokonana izay ny ministry ny fitsarana. Ovavatsy ho elany olana mampifandringotra ny sindika ny mpitsara sy ny mpirakitra rà raha araka ny fanazavan'ny ministry ny fisarana tamin'n'ity androany ity. Efa nisy ny marimaritra iraisana teo amin'ny roa tonta omaly. Anisan'ny tapaka tamin'izany ny famerenana indray ny kômisiona izay iarahan'ny ministera sy ny sindika mitantana. Renandriamalala sy misy razafindatovy no mitatitra antsika ny vaovao. Entitra ny ministry ny fitsarana androany manoloana ny fitokonana nataondreo sindika ny mpitsara sy ny mpirakitra rà. Nambarany tamin'izany fa efa voavahan'ny olana nipetraka teo amin'ny roa tonta, nahitam-bokany ihany koa ny fihaonana izay notanterahina omaly. Efa nisy raha teo nidinika ho famahanan'ireo fitakiana sasany izay tsy voavahana nandritra ity fihaonana ity. Melohiny kosa ny fanaovana sorona ny vahoaka malagasy amin'ny tsy fisiana fiandrasan-draharà. Araka ny fanazaiko teo hoe zoanareo no manao grevy a nefa zoan'ny te hiasa koa ny miasa. Ny zavatra efa azo aloha zany a dia nahazo indemnité izy na mpitsara na fanampina zany fanampina indemnité na mpitsara na mpirakitra rà. Dia manarakarak'izay koa ny circulaire zay zany tediavin'ry zareo de efa vita, vita ny circulaire ary farany moa zany a de fanivandana lalana zaiko anareo teo a io a mbola andalo a amin'ny kômisiona. Zavatra sisa zay angatany a de mbola hodiniana, hodiniana anatin'ny kômisiona io. Manoloana izany, nanambarana ny vondrona afrikana fa tsy misy vahaolana afa-tsy ny fifampiresahana. Tokony hapetraka foana ny fijerenan'ny tombontsoa iombonana ary tsy tokony hanakorotan'ny filaminam-bahoaka izay atao. Nous les encourageons vraiment à continuer. Mandrisika hatrany amin'ny fifampiresahana sy ny fifanatonana izahay mba hijerena vahaolana. Izany mantsy no ilaina amin'ny fampandehanan-draharà mpitsarana ary ihany koa azony ny vahoaka malagasy tombony ny fananana fitsarana mahaleo tena sy miasa indépendante mais aussi une justice disponible. Anisan'ny nisongadina tamin'ny fihaonana teo amin'ny sindikan'ny mpitsara sy ny ministry ny fitsarana ihany koa ny famerenana ilay kômisiona izay vondroran'ny ministeran'ny fitsarana sy ny sindika roa tonta, kômisiona izay andinika ny fahafana manatanteraka ny fitakian'ireo sindika. Vaovao mahakasika ny fifidianana kosa dia mandringa ny famoahana ny vokam-pifidianana eto Madagasikara. Vitsy ireo fitaovana ahafahana miasa mandritra ny fotoam-pifidianana izay antony mbola mahataraiky ny famoahana ny valim-pifidianana. Ho fanarenana ireny nisy ny fanolorana fitaovana informatika avy amin'ny vondrona afrikana ho an'ny ministeran'ny fitsarana indrindra ireo sampam-pitsarana iandraiketan'ny fikirakirana sy famoahana ny valim-pifidianana. Natao ihany koa izany entina hanatsarana ny fomba fiasa amin'ny fifidianana amin'ny taona 2020 ary tafiditra ao anatin'ny politika afrika for Africa. Iadika aloha anatin'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto isika tompoko lasa tompoko vavy mbola nasananao anaraka ny toy ny actu rehefa avy eo. Resaka mahakasika ny fahasalamana, ny tontolo iainana, ny toekarena sy ny maro hafantsika amin'ity toy ny actu ity. Easy, Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise. ISIM, la réussite à la portée de tous. Ny pejy ny fahasalamana ary dia azo lazaina ho efa voafehy valana aretina peste raha ny fanazavana avy amin'ny ministera ny fahasalamana andro. Na izany aza nefa dia entany natrany ny rehetra ho mailo, misy indrindra ny injinika natao teny Anosy, ny resahana izay pesta izay nampafantarina ny isan'ireo tranga mampiahay manerana an'i Madagasikara. Nanatrika io dinika io ihany koa miaro soarojo ravaka sy zora Andreasalama ary mitatitra amintsika ny votoatiny izay. Olona roa no matin'ny pesta ary misy araika amin'ny 20 ny trangana pesta nampiahay teto Antananarivo. Nanomboka ny fiandohan'ny volana aogositra hatramin'ny omaly 7 septambra. Raha ny taditra voaray. Efatra ambizato kosa ny tranga mampiahia manerana ny Nosy, saingy 13 ihany hatreto no efa voamarina fa voan'ny pesta.
distrika valombefolo no voakasika izany ny ampy an'ny nosy be anala. Isan'ny maty kosa anirana Madagasikara zahay dia sivy ambin'ny folo fito ambin'ny folo efa somary letranainy fa tsy hita fitentsikary fa ny ampy an'ny tany Tomasina anankiroa. Eo anelanelan'ny volana oktobra hatramin'ny volana aprily ny fotoana mampirongatra ny pesta teto Madagasikara. Tato anatin'ny taona vitsivitsy anefa somary ny roso aloha io fotoana io ka tombanana ho isan'ny antony izany ny fiovaovan'ny toetr'andro. Somary ny roso nankaty amin'ny volana septambra ary volana aogostra aza dia efa manomboka ahitana valana rety tandrandray a. Mety izay le hoe mihamafana ny andro satria fantatsika fa ny pesta dia mifindra amin'ny alalan'ny parasy sy amin'ny alalan'ny voalavo izay mirongatra rehefa manomboka mafana ny andro. No amafisin'ny mpitsabo fa azo soroana sy tsaboina tsara ny pesta ary ireo olona nifanerasera tamin'ny marary ihany no tokony omena fanafody. Maimaimpoana ny fanafody sy ny fitsaboana ireo marary. Entitra arak'izany ny ministry ny fahasalamana nilaza fa hiaran'ny sazy izay manararoatra mampiakatra ny vidim-panafody toy ny kotrim. Tsotsora koa dia besty satria zany le hoe contact zany zay nandalova mihitsy a tanaora ny ministera de fotoa zao manao hoe désinfection désinsectisation ary eo koa tsisy voatra fanafody anararoatra fa raha tratra koa dia mamaiko manararoatra ny faolin'ny vahoaka amin'ny aretin'ny vahoaka zany. Nisy androany resadresaka ara-teknika momban'ny pesta izay nanaovana tatitra ny zava-misy sy namaritana ny atao hoe pesta ary nanamafisana ny fisoroana atao momba ny ady amin'ny voalavo sy ny parasy amin'ny alalan'ny fanajana ny fahadiovana sy ny tsy fandoroana tanety. Fa isan'ny aretina mbola mahafaty ny reny malagasy ihany koa ny homamiada ny vozon'ny tranonjaza. Voatsily atra-potoana ary maimaimpoana manomboka izao ireo vehivavy malagasy marary ny homamiadiny vozon'ny tranonjaza. Izany dia noho ny fahazoany toeram-pitsaboana eto Antananarivo fitaovam-pitiliana miisa valo vaovao heverina anampy ireo vehivavy hanatsara ny fahasalamany ny fahazoana izany raha ny voalazan'ny tompon'andraikitra tamin'ny Pierre Dina Razafindramanana sy Dolfa Rakotiniainy. Anisan'ireo karazana homamiadana mahazo ny vehivavy ny homamiadany vozon'ny tranonjaza. Ity aretina ity izay mitarika hatrany amin'ny fahafatesan'ny vehivavy mihitsy raha tsy manaraka fitsaboana aingana. 65% ny vehivavy malagasy mantsy hatreto no fantatra fa maty vokatra io aretina io. Tsy misy afa-tsy ny fanaovana fitiliana no vahaolana narosy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Efa misy ihany koa ny fitaovana anaovana izany. Androany izany dia anankivalo ireo tompom-pahasalamana nahazo anjany appareil cryothérapie izany dia io appareil de cryothérapie io izany anampy ny vehivavy anaovana an'ilay hoe fitiliana sy ny fitsaboana an'ireo ilay ataonany hoe lésion précancéreuse izany hoe efa mananontany homamiadana izany na efa hoe akaiky homamiadana mihitsy. Dia zavatra taloha izany tsy ny azo ny eritreretina akory izao izany dia efa azon'ny vehivavy rehetrarehetra misitraka an'izany eny anivon'ireny toeram-pitsaboana ireny satria azo atao tsara izany manasitrana ilay lésion précancéreuse ireny sady vitany hoe jerevana ilay izy izany tiliana fa azosotranina tsara ilay izy. Mitohy hatrany ny fanamafisana ny lafi ny fahasalamana izana ny hahafahan'ny vehivavy malagasy rehetra misitraka io fitaovam-pitiliana io raha ny fanazavan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka hatrany. Fitiliana izay marina fa maimaimpoana. Fa amin'ny pejiny tontolo iainana kosa dia 50% ny malagasy izao no fantatra fa mampiasa ny ala sy mivelona amin'izany. Tsy miaraka nitina dia nefa nitolotra onona ambaran'ireo manam-pahaizana amin'izany ilaina arak'izany ny mitady vahaolana maharitra ikajiana ny ala toy ny fifanakalozana teo amin'ireo tompon'andraikitra isatsokajina izay natrehany Pierre Dina Razafindramanana sy Dolfa Rakotiniainy hatrany. Tsy afa-misaraka amin'ny andavanandrom-piainan'ny malagasy ny ala. 50% ny Madagasikara sisa nefa no voarakotra ala raha araka ny tombana farany. Ny dorotanety, ny tavy, ny fanapahana ala tsy ampiheverana izay lasa mifanesinesy tao ao no tena naharitra ny ala. Zava-misy a dia raha tsy teny afa-tsy ireny faritra ala nanahary na forêt naturelle raha tany amin'ny taona 1800 tany tsika dia teo amin'ny 250 tapitrisa ny velarany ireny ala voajanahary ireny. Amin'izao fotoana dia teny efa misy fihenany be eo amin'ny enina na fito tapitrisa sisa no ananantsika ary tena miazakazaka be ny fahasimban'izany zavatra any. Anisan'ny vahaolana naroso ohatr'izay ary amafisina ny fampandraisana andraikitry ny olona amin'ny fikajiana ny voary.
ohatra akaiky amin'izany fambolen-kazo na eto Antananarivo na any ambanivohitra. Raha hitady vahaolana tsika izany dia miainga ny fifampiresahan'ny olona rehetrarehetra dia hiara-midinika sokajon'olona marobe ka io a samy mitondra ny anjara brikiny tsirairay. Inona ny anjara brikiny rehetra ary ny fiangonana moa dia izao amin'ny hoe fampionana ny olona rehetrarehetra izao a no isan'ny anjara briky iray voalohany raisiny. Fa ankoatran'izay dia misy ihany koa ny firotsahana ifotiny a izay ifanentanana manerana ny Madagasikara io fa tsy eto Antananarivo irery ihany. Mbola mitoy ny ezaka ataon'ny ministera ny tontolo iainana toy ny fanitarana ny faritra rovana. Fanampin'izay ny fionambe izay nanomboka androany teto amin'ny Bioka Santamena. Miompana amin'ny fitadiavana vahaolana amin'ny fampitehan'ny ala sy ny fikaroana angovo hafa, ankoatra ny arina na charbon no tanjona amin'izany. Fananomboka ho malika haritra hatramin'ny zoma ho avy izao. Etsy amin'ny Carlton Anosy ny hetsika ampahafantarina no rehetra mikirakira ny fanankalozana ara-bola na ny Expo Finance de Madagascar. Trano efa manodidina ny 30 eo eo ho no mampiranty ny asa taony manodidina izay fifanankalozana ara-bola izay ao ireo banky, ireo orinasa mpiaro ny fifampindram-bola ary ireo orinasa tserasera misehatra amin'ny fifanankalozana ara-barotra toy ny Telma izay manana ny M-bola. Ity farany izay efa manenika any Madagasikara ary efa maroka ny 70% ny fifanankalozana ara-barotra eto amintsika ary mahasana sehatra maro raha araka izao fanazavan'ny mpitantana eo anivon'ny M-bola izao. Bien sûr, on a M-bola qui est le premier niveau d'éducation financière à Madagascar, qui permet aux gens de faire des dépôts retraits, des transferts simples, mais aussi de faire du paiement en ligne, de recevoir de l'argent de Western Union, de pouvoir acheter dans les restaurants, dans les différents supermarchés. Et donc tout cela, c'est un écosystème concret. Il va dire que Marisa Kairis Pirnenizania ni Akuni Fandalouvan laia Ouragan Maria. Erinandro aty aoriana ny fandalovan'izay rivo-doza Maria tany Porto Rico izay maro ireo mponina any an-toerana no tsaboana sy tsy misy aleha amin'izao fotoana izao. Tafiakatra telo faingy efatra tapitrisa ireo mponina mbola miaina ao anatin'ny tsy fisian'ny rano ny herinaratra ary tapaka fifandraisana tanteraka amin'ireo fianakaviana. Mangataka fanampiana amin'ny filoham-pirenena amerikana Donald Trump izy ireo voalaza nefa fa nitalata ho avy izao voahidina hijery fotony ny zava-misy any an-toerana ny filoha amerikana. Erinandrokatrika izay no nandalovany rivo-doza Maria tao Porto Rico no sikely amerikanina mahery ny telo faingo efatra tapitrisa ireo olona mbola miaina ao anatin'ny tsy fampiana vokatry ny fandalovana izany rivo-doza izany tany an-toerana. Rano, herinaratra, tapaka fifandraisana tanteraka amin'ireo fianakaviana noho ny tsy fisian'ny réseau ireo no isan'ny fijaliana iainan'ny mponina portorikanina amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny tsy fampian'ny solika ireo fonenana izay ravany sy folo isanjatony. Noho ny lalàna efa nipetraka hatramin'izay tao amin'ny ity nosy kely ity dia Etazonia ihany no mamatsy azy ireo fa tsy misy entana avy any ivelany. Amin'izao fotoana izao anefa mahalana izany fanampiana izany ary tsy ampy an'ireo traboana rehetra. Omaly nisy ny antsoavina ataon'ny ben'ny tanàna mba hiavian'ny fanampiana aingana avy any Washington. I Porto Rico izay nosy kely eo ambany fitantanan'i Etazonia. Noho izany dia miandratra fanampiana avy amin'ny filoha amerikana Donald Trump izy ireo. Fantatra fa amin'ny talata ho avy izao vao hidina hijery ny zava-misy an'i Porto Rico ny filoha amerikana. Fafaritra telo kosa tany andrefan'ny Iraka no mbola nahitana ireo jihadista avy amin'ny vondrona islamika Omaly. Noho izany dia nisy ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ireo miaramila avy amin'ny fanjakana irakianina. Olona roa no maty tamin'ireo miaramila avy amin'ny governemanta irakianina ary 800 ireo olontsotra naratra tamin'izany fifandonana izany. Omaly, mbola maro ireo jihadista avy amin'ny vondrona islamika tratra tamin'ireo tanàna misa telo tao andrefan'ny Iraka. Rehefa natsikaritra izany ireo mpitandro ny filaminana dia nisy ny fifandonana ka tsy nisy ny angana ireo jihadista fa maty ny ireo miaramila avy amin'ny governemanta irakianina avokoa. Amin'izao fotoana izao misy ny hetsika ataon'ireo miaramila irakianina analana tanteraka ireo jihadista avy amin'ny vondrona islamika ao Irak. Voala amin'ny faritry Irak avokoa ireo jihadista na teo aza ny fifandonana dia nahazo ny fandresena miaramila irakianina. Tao anatin'izany ho fisoroanareo loza dia nisy ny famindrana ireo mponina. Miaramila misa roa no maty vokatry ny fifandonana ary 800 ireo olana ratra izay efa raisina ny tanana ao amin'ny hôpitalin'ny Ramadia.
Faly tanteraka izahay satria dia nivoaka mpandresy niaraka tamin'ireo miaramila amin'izao fanalanareo jihadista izao. Marina fa efa tamin'ny taona 1948 no nangalan'ireo jihadista ny tanàn'ny Al Anbar ary ny 9 febroary 1948 no nanomboka nanala izany teo ambany vahoana ireo jihadista ireo miaramila irakianina. Mazaka minitra vitsiny amin'ny valora alina fotoana hiatotsika ny dokam-barotra milony idirana ny tapany faharoa. Midoitra ny fanaranao ny legitia isaoranao betsaka izany anasanao narikazatra amin'ny farany ao anatin'ny masolavitra mivadika isika izao. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètre, nina, faillana, ni prime. Manul Tawanao. Quand je t'aime, j'ai l'impression d'être un roi, un chevalier d'autrefois, le seul homme sur la terre. Miarabonao tonga soa. Fa ino vaovao? Inga demis? Efa tonga mitsitsianareo miaraka amin'ny volo sy ny volom-bava be. Oka tsy afangaro mpikambana vaovao ao amin'ny fampiavana pirenena. Tsisy mahafantatra ny feon'ny demis ro zao sy miresaka ka dia tonga miaraka amin'ny feo zay somary mangovongovotra ohatra ny tôlo andile galvanise. Inona no azo ambara, inona ny vaovao, inona zao mety nahalianao tamin'ilay vaovao rehetra naseho teo? Ny tena mahaliana moa zany le dia ny vaovao anareo eto Madagasikara zay eo ny fitokonana be dia be. Manahirana ihany le mifanjinja lalàna eo mason'ny olona. Rehefa tena dinihana moa fantatritsika tsara zany hoe Grèce zany zay firenena fiavianay fa izany no toerana namoronana sy ny ainana ny fiarahamonina niaraka tamin'ny fahendren'ny filôzôfy. Tsara apetraka ihany fa ireo sivilizasiona lehibe tahaka ny Egypte, tahaka ny Grèce, tahaka ny firenena tany Mesopotamia rehetra zay nametraka ny fiarahamonina eo ambany fitarihan'ny olo-kendry mivory anatina toerana tena vela sy very ary ny fitenim-pahendrena tahaka ny namoronana ny tenim-boky rehetra toy ny teny latinina ohatra zay lasa fiteny maty no tena nitahirin'ny fahendrena. Raha ny eo amin'ny soratra masina ny didy folo nalaina teny etapin'ny tendrombohitry Sinay araka ny tantara. Ny grika moa fantatritsika fa be dia be ry zareo no lasa nandeha nihira tany Frantsa takanako dia misy rososy grika. Grika nihira teny frantsay dia nalaza eratany. Nanao hira tamin'ny teny grika fa nihira amin'ny teny grika tsy dia malaza eratany fa maro dia maro ny mpihira grika zay fantatritsika. Misy ny tsy fantatritsika fa grika fa tao ohatra nanamoskory zay rehefa nihira nihira ny disika 45 toro rehetrarehetra nalaza dia lasa malaza. Tao ohatra i Vikily Andros, le anarana moa zany dia misy Rosos, Vikily Andros, nanamoskoros. Misy mety tsy fantatritsika fa grika i Georges Moustaki, le anarana moa zany dia eo. Anisan'ny mpanentana amin'ny televiziona ankafizina Nikos Aliagas, izy zay misy mety isy arabo iny angamba satria Ali Agas. Fa zany hoe ny tena hiavitra aloha zany aloha eo ny fitondranany dia misy rososy. Fa rehefa amin'ny farany io mbola anao quand je t'aime kely miaraka amin'la feo mangovotra ihany fa ny fankalazana sy firesahana fa na eo aza ny vaovao manirikiry eto amintsika dia mba eo ihany koa ny fiandrasan'ny olona hoe ohatrany ahoana indray zao le pôzy atao dia mba mitondra ny dia misy rososy eto ohatra zao izy aloha tamin'ny taloha fa nisy fotoana izy efa lasa sola ny lohany dia ny volom-bavany tavela ary dia fotsy tanteraka ny volony sy ny volom-bavany anisany naka
aingam-panà tamin'izany ny pavaroty anisany mitovy amin'izany fantatritsika teto ilitje andrianjaka izay ohatrahotra amin'izao ihany fa di anisan'ny hira ny fampikotininy tamin'izany fotoana izany ny perdonami ny we shall dance ny quand je t'aime ni longtemps je t'aimerai sy ny hira maro samihafa fa tsy maintsy ho resako any amin'ny faraparany any satria misy ny namana tarika zay efa hitantsika mandeha eny ny hirany a dia mba tena fandraisana anjara sy anjara briky ho fanentanana ao anatiny hoe fa maninona tokoa no tena ankafizin'ny olona ny miverina miaino ny hira taloha dia satria tsara fototra ny famoronana tonikira ary dia zay ny atoriko andreo namana misy tarika zay hiaraka amintsika dia ny tarika misy ty zay fantatritsika izy a eny amin'ny fampandihizana fa rehefa anao antiseo ty izy dia misy ty no anarany efa fantatritsika ry zareo izy telo menada manitra ny irina ary tojo a zay namana ary dia mandray anjara eto ingah dia misy rososy mba mankalazany izany fotoana izany amin'ny asabotsy fa mbola ho azavaina kely rehefa av eo fa eto ohatrany be loatra ihany le izy aloha sady ao anatin'izay no ampisehonanao hoe ohatra naona no hoentsika alaza eo amin'ny tontolo ny zavakanto eto amintsika atao hitako raha tako sasy pirapirana teo ny makasika ilay hetsika afondasy ary ny fivoahan'ny oronantsara malagasy iray no entina aminao ao anatiny zanam-pandarana ho aiza ho any androany arahantsika avy hatra ny volana aogositra 5 no narenesana farany hetsika afondasy hetsika lehibe izay isan'ny fanandrify tamin'ireo nanamariana ny fahavitan'ny bakaloria ho an'ny teto Antananarivo nanamarika betsaka ny tanora tamin'ny fiandohan'ny taona 2000 ihany koa izay afondasy izay emitra kely mba makabahana raha natoritory kely ny mouvement hipop teo nirongatra be nefa na izany ara tany amin'ny radio sy ny aino manjery tany ny hira hipop zay nivoizin'ny tanora isaorana ny tanora somary natoritory kely ny tena tompony zany hoe ny mpitondra ny mpilalao azy tena le hoe izy amin'ny heriny mbola taloha le tamin'ny androny tsy mitapoka dia izay no natonga anazy natoritory kely tsy nisy ntsonona ny boka teo ny afondasy ny farana tamin'ny andiany fahatelo amin'izao fotoana dia nanapa-kevitra ny amerina izany indray ny wake up ankehitriny afondasy legend izay no anarana ny safitsin'izy ireo anamariana ny fiverenany ity fiakaratsehatra lehibe natao ampivondronana ny mpanaorabigasy sangany eto amintsika ity mitondra anarana hoe afondasy legend izay amin'ity tony ity a ny antony tsy de tena hoe misy hoe ahoana fa zany afindasy zany mihitsy ny legend ny akoatran'izay hoe reo tarika anisany manao reo anisany legend hoy ny mpandinika fa misy koa legend fa tsy aozaherinandro maromaro izao no ny partany irakitsaryny afindasy legend somary vitsy kokoa ireo mpandray anjara raha hoarina tamin'ireo mpanao rapy nasaina tamin'ny fotoanandrony ho hita mandritra ity fiverena lehibe itiry zareo amin'ny daob kotamboly rabosa sy big jinda taloha ny afindasy tena artista tena bobaka be de amin'ity izy any atao vitsivitsy ny anton'izay de tsy maintsy misy fiovana moa zany eo anatin'ny fiainana taloha rehefa boboka be le artista de mety hoe 15 minute fotsiny ny afahana iarahana amin'ny artista anankiray amin'ity kosa izy a vitsivitsy le artista de mazava ho azy a lavalava kokoa zany ny afahanao mankafian'la artista tianao ery ambony ery zay mahatonga an'la artista vitsivitsy tamin'ity mampiavaka ny fiverenan'ny afindasy ihany koa ny fotoana no safidiny
amerenana izany ateo amin'ny volana jolay na aogositra teo an-trano mantso ny karakarana seho saingy ny faran'ny volana septambra no anatanterahana azy amin'ity taona ity dikany hoe io evenement io ny tena marina tsy hoe lasa tianay avoaka kely tao anatin'le vitabaka mihitsy satria ny afindasy tsy voatery hoe vitabaka no anao azy fa araky ny mafety azy a araky ny maetsika goavana indrindra amin'ny tontolon'ny hip-hop dia izay no namindrana anazy hoe aloha tsy avela hiaraka hiosina miaraka amin'ny vitabaka fa aleo tena tanteraka ary manomboka izao ny afindasy a dia hivoaka ny vitabaka ary tsy etehatra amina fetifety anankiray na hoe fety andro fety a raisakinanoery de ny mbola tazana efa tongotra ny fotoana fiotazana kely sisa hoaka mandrasatra amin'ny farany da aopa tsy maintsy ametraka ny tantarany efa fantatra ho atramin'izay hoe farafodilanitra ny fanaparianay eny an-tsahamanitra amin'ny sabotsy izao manomboka amin'ny efatrora tolakandro no anatanterahana ny afindasy legenda atoeran'izay efa nandraisana hatrany ny afindasy tany aloha izany ny mpikarakara ny hanomezana hafanana seho mba hampiainana tanteraka ny hafanana ao anatin'izay afindasy izay fitaovana mahiry vaika be zany resaka son amin'io a tsy audio no mitondra azy ny resaka scène tonga dia goavana be tsisy ohatra izany mihitsy izy ary raha efa nahitahita kely ny sarin'ny installation ary indrindraindrindra ny resaka hoe ny lumière indrindraindrindra resaka effet spéciaux zay ampiavaka azy satria ny effet spéciaux zay tsy audio daholo no miantoka an'izany rehetrarehetra fiara-miasa aminy ny effet spéciaux tonga ao a dia izay vao ampiasaina voalohany indrindra dia ny rapigasy ndray zany no ny ainan'izay zavatra izay voalohany nanova fomba fiasa manoloana ny firongatriny osoka ny tranompamokarana horizon manomboka izao nanapa-kevitra ny tsy hamokatra vcd intsony izy ireo manomboka eto hisantatra izany tsy famokarana fa tsy famoahana dvd izany ny horonantsary dd kely navoaka nanomboka androany kely vao valo ambin'ny folo taona io ianao dia nahabevoka raha matoa efa niteraka efatra ena ny vidin'ny dvd dimy arivo ariary raha fito arivo ariary izy teo dia ny foanana ny vcd mba hamezana fahafapony rehetra satria 80 minuta ihany ny omby amin'ny vcd nefa ny dvd a 2 heures mahery dia mividiny nampidinina dimy arivo ariary nampiavaka hatrany ny vcd tamin'ny dvd ny fahalavan'ny horonantsary somary fo kokoa ny an'ny vcd satria misy ampahany tsy maintsy anesorana ao anatin'ny tantara vcd teo aloha efatra arivo ariary fa lasa ohatrany hoe forcen'la zananyla olona hoe tsy maintsy misy de tsy maintsy lasa tsy maintsy mividy fotsiny nefa zany a aminay a mba hoe afapohan'la vokatra zany a tonga any amin'la olona de niezaka izay a nampidina an'la vidin'la izy a de natao dvd daholo la izy fahefahitanareo ve zany olo zany lazainareo faramato be mamanaratry ny kaokanako maiky anao tsy fantatro tsy dia mifanalavitra nefa nysaran'ny vcd sy ny dvd raha nambarany tompony andraikitry ny tranompamokarana ny mpanjifa raha teo ahazo kalitao tsaritsara amin'ny fanomezana dvd izao ny tantara zany tsy niova tao anatin' ireny fa misy fotsiny hoe le mampiome kely ny ohatrany hoe sirasirany kely zany ohatrany hoe raha mahandro loaka ianao dia tsy asianao voatabisy tongolo le izy fa anina fa hoe nihinana an'la loaka fotsiny ianao amambolana maro nanatontosana ny dede kely tsara kokoa mihoatra ireo vokatra afa efa novokary ny horizon ity horonantsara ity raha ny lafiny teknika fa natao mirary le vidiny a dia ny vokatra na tsaraina anisan'ny mampiavaka an'ity zany tena anisan'ny mba hoe ny angaliana kokoa izy zany ny qualité a raha miresaka côté réalisation côté teknika zany e anisan'ny hoe vokatra
ny atsara zany a tamin'ny vokatra ny vokarin'ny horizon hatramin'izay. Efa mipatritaka manerina ny nosy manomboka androany ny dedekely tahaka ny mahazatra dia manana ny famantarana manokana tahaka ny fanaovana t-shirt ireo mpivarotra ny original. Mpanakanto malagasy isan'ireo samy namirapiritra teto amintsika ny taona 17 tany i Henri Ratsimbazafy sy Voirana. Efa nanana irany arahana izy ireo na dia samy nanana izay nampiavaka azy izay aza tahaka ny taiza izay nalaza dia nalaza. Taona dia hiverina hiakatsehatra Voirana sy Henri Ratsimbazafy. 15 taona teo tokoa mantsy izao no tsisy ny fiarahan'ireo mponda tamina sehatra iray nikambanana. Betsaka ireo mpankafy ny kantony izy ireo no miandry fatratra izay fiverenana izay. Efa ely zay sy Voirana tsy niaraka fa samy tia aleo tena moko. Nefa rehefa hita hoe tsara koa ny ray mitambatra dia mitambatra dia atserovana le fahiny keo e le fahiny ke tsy azo adonony na tiana atao hoe tsy nisy ary zany misy any koa ngaha mety ho ditsita avy eo le hira anankiray zay. Mandindina ny 50 sy 800 eo ny isanganasan'ny Voirana sy Henri Ratsimbazafy raha tambatra. Ifehezana ny fotoana nefa dia hotsongain'ireo hira hoentiny izy ireo hiakatsehatra. Amin'ireo hira ireo dia efa betsaka amin'ny zaza tatioriana ihany koa no mahafantatra tsara izany, antony hafa hiverenan'ny Voirana sy Henri anatina sehatra iray. Fa za falibe mihitsy hoe rehefa mba misy hoe tanora e, mba hoe mankafy ny hirako na mankasitraka angaha volaraka azy tena hoe mankafy. Mba tia le hira koa dia fala satria hoe zao manko zay zokonjokony ndrandray fa ohatrany adino le hira ho an'ny zokonjokony efa adinonay mihitsy fa adinon'olona rehetra e dia ho an'ny tanora foana no atao dia ho za hoe aleo re mba hotadina kely ihany nay zokonjokony fa zake mbolao e. Andro samihafa no anatanterahana ny seho an-tsehatra iarahana amin'ny Voirana sy Henri Ratsimbazafy dia ny zoma fa 25 septambra izao amin'ny 7 AM ary ny alahady amin'ny 1 Oktobra. Nitoerana izay samy eo amin'ny sesezika antanomena avokoa. Tsy maintsy misy ohatrany hoe mahasamihafa azy kely ihany aloha fa eny efa amin'ny akapobeany dia ny hira rehetrarehetra ihany a fa mety misy mahasamihafa azy. Tongava mijery zoma dia tongava mijery lahady. Zahay a dia hanomentsara indrindra aminay dia manateny zay fa fitiavanay an'le mpakasitraka anay io a dia mba mila valany ko zay mivaly fitia avy aminy ko zay a tonga izy dia faly mihitsy zay. Ao amin'iny hektara aka tapaka no ahafahana manjifa zato ny tapakila amin'ny sehoroa samihafa ahitana azy ireo. Fotoana tokana ihany koa ahafahan'ireo mpakafy hianika tanteraka ny kantony androtsirotsy azy ireo tany amin'ny tany. Izy amin'ny tontonao ary zany no mahatonga anay mikiry miresaka amin'ilay hoe mahafinaritra le teo raha Henri Ratsimbazafy a raha Voirana tonokira mozika maro ny tanora mandeha mijery andreny ary zay ny tena zava-dehibe jereo tsara ny roka teo zao a miverina tsara mahazo ny toerany iny zao ny afindasy légende a antenantsika fa ho aviny rehetra satria ao anatin'le génération intermédiaire le tsy tenaka hoe tsy zokony akory ry rambosa daoby sertexa sy ohatran'izany dia iny zao ny feoandra pigjimtasny atakiny ohatran'izay ary zay koa ny verenako kely miresaka an'le hoe le namana le hoe misy ty izany hoe ny tonikira ny hira dia nisy ny génération disque 45 tour ohatra ny resaka cinéma ny dvd kely teo dvd kely dvd kely ny dvd iny no izy ary zay koa ny tsara am'le hoe aza refesina amin'ny volany apôsinareo ry mpanjifa ny vidin'ny zavatra ekena fa ny hoe ny mpanjifa no mpanjaka hoy ny fiteniny ara-barotra fa ny asa ao ambadika zay avoakan'ny mpihira avoakan'ny mpanao cinéma avoakan'ny mpitendry mozika sy ny mpamokatra mba andiniana dia mandeha mijery isika raha ohatra ka tsy mahazo an'le izy ny volanao aloha dia manangona aloha dia rehefa mahazo le volanao dia vidio fa itsika matetika zatrana ny vidina atody aza ekena fa lafo le izy aloha
fa ohatr'izay zany ohatra nitarika misy ity zay ity atosiko ity ohatra ny hoe mampatsiaro an'ilay mihaino disika mihitsy ilay tanjona rehefa mifarany moa zany dia tsy maintsy omena ihany ny toerana ny fotoana sy ny ora fa ireo ankizy ireo dia anisan'ny imatimatesany mihitsy ny mitazona ny sotoavin'ny mozika amin'ny lafi ndrehetrarehetra satria na ny gasy na ny vahiny ekena fa misy le hoe couvert fa ny mbola interprétation ny taloha dia efa mikirana amina valeur ti isika indray ary anatin'ny hoy ianao andro iraisam-pirenena ho an'ny zoa amin'ny fahazombaovao ny androany nasaina nyolotra vaovao indray ny olona sendra ny fandraisam-pitenena ny legité androany manolotra vaovao a dia ohatra ny ahoana ny zavatra teneninao miarabatsika mpanaraka ny fandahany vaovao legité ary manasantsika na anaraka ny atony vaovao zay androany tsy fantako fahaloana fa tsy fantatro tsy ohatrany tsy dia anatin'ny anako loatra angafa zay ohatra mbola tsy nieritreritra zay hoe ahoana fomba ataoko raha ohatra ka miaraba anareo eto amin'ny legité ny tenako anao fanolorana amin'ity tsy mahay tsy dia mahay miteny miara-pampijery rehetra nisy nyfandarana sy ny rehetrarehetra tolotry ny tsaiko amin'nylegité fa miarabantsika rehetra indray manaraka ny fampalalam-baovao manasantsika rehetra anaraka azoka hatramin'ny farany izay faly manasanareo izay a anaraka ny vaovao an'io raha batsika rehetra dia manasanareo tsika anaraka ny fampalalam-baovao miara-batsika rehetrarehetra zay manaraka n'izao fandarana izao ny tenako izay manaraka mijery tsy tapaka ny televiziona ity ary raha ohatra hoe manao veloman'ny olona indray ary ao anaty legité iny ary fa di zay aloha ny azo ambarany zany fa dia mametsaka ny veloma manjam-piona aminareo finaritra fa nareo tokony afaka manolotra vaovao tanteraka mihitsy fa saingy alay tsara moa zany fa no mivatana no mety manahirana rehefa ao anatin'le izy mba miova indray iny ehe miova indray iny fa ny fanolorana dia nezaka saminanao zay nety tamin'ny teo ndrehetra ehe mba mitsangana ohatra ny jean claude indrena efa taloha ianao tao amin'ny tvm eny are zay ny tsikitsikina ity indray a fangatahana fanampiana avy amintsika ao anatin'ny sos vehivavy iray voan'ny raboka na tuberculose enina ambin'ny folotony lasa zay no entina amintsika atao anatin'ny sos mila fanampiana izy satria tokony hoesorona ny ilany avokaviny izay simba noho izay takaitra ny raboka izay mitsidika azy teny manakambahiny teny ary miaro sorojoravaka sy zora ndretsalana renim-pianakaviana manano teny oly arimanana mari terese raika ampidimapolo taona izy izao voan'ny raboka na tuberculose izy ny taona raisy roa arivo saingy na voatsabo azy ilay aretina tsy nitony ny kohakany ka tapa-kevitra ny mpitsabo tany fianarantsoa fa andefa azy aty Antananarivo ijery mpitsabo manam-pahaizana manokana momba ny avokavoka kohaka be kohaka be tsy mety mijanona misy mila ho atsasakadiny mihitsy ny kohaka dia ela be vao miverina ny aina dia tsy mahazo aina raha tsy mandoreoka be dibe mila ho hatramina raika poaka mihitsy ny lereoka nanimba ny avokavoka ity renim-pianakaviana ity ny takaitra ny tuberculose nahazo azy any ka sepotra izy raha vao manao asa mafimafy ary miafara amin'ny hoe mandora mihitsy azy zany rehefa tena reraka enoko mihitsyny hoe maharary ao anatiko zany a fa miezaka fotsiny amin'ny aritra ny tuberculose zany a dia raha vo tsy voatsabo tsara dia mety mamela takaitra satria ilay mikroba zany lasa manahika ny hotratra io dia lasa misy takaitra amin'ny hotratra tsy sitrapanafody intsony ny aretiny raha ny fitantarany marie terese ary nambaran'ny mpitsabo fa tokony hoesorona ny avokavokany ilany avia
efatra amin'ny taona iraika ambin'ny folo sy roa arivo no tokony natao izay fandidiana izay. Olana nefa ny hoentimanana satria manjaitra atontrano no fivelomany ary lasa tsizarizary izay asa teny izay hatramin'ny namparefo ity renim-pianakaviana ity. Azoko lazaina hoe nananasa tsara ihany a dia nisy fidiram-bola ara-dalàna ihany fa saingy nanentana tato an-trano raha izany dia efa tapitra mety amin'ny sakafo sy fitsaboana dia izay indrindra no mahatonga anako mankataka ireo izay malala tanana raisina tananireo izany izay fosy atolotra dia isaorana ny loko an'izay efa. Mafy any miditra fahasalamana sady le izy mikiky moa zany fa dia mirasoa anazy moa izy dia misy roa saosy dia roa saosy araka le fafakila aloha teny ataon'ny olona moa raha nyany hoe dia misy roa dia sy saosy sa vola tatyo ariana nareo tsika vetivety ny toetry ny andro dia avy eo anao asaintsika mihira zay mihitsy. Mianidina kely indray ny hafanana ho an'ny ranompitso na izanatsany dia azo ambara ho tena mafana raha oharina amin'ny efa nisy hatramin'izay. Hitantsika amin'izao fa dia mbola imahajagna aloha mafana indrindra manaraka azy iantsiranana izay vao toliary vao antsiranana azafady indrindra ary dia mitohy araka izany fa ny mangatsika anina aloha rahampitso voalaza dia amin'ny fianarantsoa izay isany afoatany ihany ao zay. Zay zany ka ty mo masolavitra mivadika any aloha fa ty masolavitra tena alefantsika masolavitra amin'izay sady azavaina aloha zany fa hoan'izay mahalala n'le de misy orosaosy araka le teneniko teo a efa hitantsika iny hira ataon'ny ankizy ao an'ny misy ty iny hira goodbye manaova goodbye ny ataon'zareo amin'ny voalohany dia avy eo toizan'ny hirany posikat jolotsy angambiny misy nicole le misy sipi a fa hitojo ny tena mahay azy raha refeo anaty misy orosaosy aloha fa amena ihany kosa aloha zany la toerana irahantsika ery amin'le toerana niova izy tany ankerana izy taloha fa le hoe mitefandian ery amin'ny 67 ery mpitany castro pitsay sabotsy le izy za hoany fa tsy ohatra zao koa dia misy ro zaosy tsy hoany le izy amin'ny asabotsy ariva le izy a fa ao anatin'io zany araka le teneniko teo a dia mihira vahiny gasy mifangaro dia eo le hoe ohatrany presque imitation zany ny atao mba hahafahan'ny olona miaina an'le fotoanany diska ohatrany hoe 45 tsoro teo aloha ary eny nyelanelany enyny zareo dia miresaresaka momba ny mpanakanto hoe inona moa zany ny secretnyreny ohatrany hoe ny taloha e ny diska hoe neny barjona nangalariny frank sinatra ny comme d'habitude i france gall namorona anazy tao anaty migidragidra mpitiavana sisisa dia miaraka amin'le hoe voix chevrotante any dia misy roso sy kely fotsiny ny aha fa zareo no manao azy eo a dia ho avy any isika rehetra izay mankafiany hira retro fiatso azy e ty moa rehefa tena diniana raha sianareo carré ohatran'izao koa ohatran'ny pavaroti kely any ilay izy raha jerena tapaka ohatran'ny mpankadidy folo ihany koa ilay izy indraindray fa le anako saloha tsy atao tsy mitovenenikio saloha raha ohatra ka fasika izy ty tanany ity tsy maintsy mankao mitovy amin'ny prémistre ami vitala taloha rehefa atao ilay izy. Longtemps je t'aimerais bien plus fort que ma vie. Fa tatyo aoriana izy a efa tena sola tanteraka ity fa le hira nataony tamin'izay a s'il faut mourir dia zavy ianao dia misy rosaosy dia tsy maintsy misy olona ray zany karaha maina ijanona eto kitikitikasatria zah ko mitazona micro sy milalao bozokia dia tsy maintsy manao karaha maolona anakiray hitazona nyty eto je veux que tu sois là pardon ami kenda dia misy rososy ny azo any eny dia mave fotoanatsika amin'ny asabotsy ariva manomboka amin'ny valo eny amin'ny fa amité fandian fa mitohy hatrany ny fanaranao ny fandarina eto amin'ny drumine izay no metraka mandra-peonao amin'ny rahampitso indray veloma teo Thank you.
Telma, safite que numéro 1 Malagasy. Tendance Meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meubles, la qualité à petit prix. Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Le centre de formation professionnelle Imedia vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Imedia Manulchawanao. Bijouterie, vite vous la mail. Tugava Malaga en galère ici. Tara la lande, à mon premier étage. Manulchawanao, le JT. Tchin tchin, tchin tchin, il y a la cam le JT. Tchin tchin, Flair, stylo pour tous. Manoura Tchatsar, il y a la cam le stylo Flair, c'est le JT.